Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy voalohan'ny volana martsa 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 2 martsa 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany sy atsimo andrefana ary atsimon'ny nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Onde. Ho mafy ny rivotra ka tombanana ho 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe, hahatratra 65 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Tanjombohimena sy Taolagnaro, izay tombanana hiakatra miandalana izany noho ny fanatonan'ilay rivodoza Onde. Mety hahatratra 70 hatramin'ny 100 kilometatra isan'ora kosa ny rivotra ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Tanjombohimena, anio zoma 28 febroary ny any avaratr'i Morombe, Anio zoma 28 febroary, mandra-palasan'ny rivodoza kosa ny any an-kafa. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ireo toerana rehetra voakasika izany. Etsy andanin'izay dia hikorontana hatrany ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany sy atsimo andrefana, atsimo sy atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny fisian'ilay rivodoza Onde izay miteraka alin-drano amin'ireo morontsiraka ireo. Aherina ahery be ny ranomasina, hisamonta na hisamboaravoara ny eo anelanelan' i Morombe sy ny Tanjony Vohimena. Vinavinaina ho telo metatra ny onjan-dranomasina, ny eo anelanelan' i Vangaindrano sy Taolagnaro. Ho telo faingo dimy hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ny eo anelanelan' i Besalampy sy Morombe ary ny Tanjony Vohimena sy Taolagnaro. Ho dimy hatramin'ny valo metatra kosa ny haavon'ny onja, ny eo anelanelan' i Morombe sy ny Tanjony Vohimena. Anio zoma 28 febroary hatramin'ny alahady 2 martsa alina ny eo anelanelan' i Besalampy sy Toliara. Anio zoma 28 febroary hatramin'ny alatsinainy 3 martsa ny eo anelanelan' i Toliara hatrany Vangaindrano. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ireo morontsiraka rehetra voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hibaliaka ny masoandro, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka, mety hatevina any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana malefaka, mety hatevina indraindray. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora. Hahatratra 70 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra indraindray isan'ny rano aterak'ilay rivodoza Onde. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana matevina, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara na hisamonta indraindray ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Onde. Haavon'ny onja, 4 hatramin'ny 8 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorambaratra, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny any atsimon'i Morondava, 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny any an-kafa. Isandrano avy andrefana na atsimo andrefana. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra, mety hatevina indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorambaratra, ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra.